ingany azafady a mba tiako amin'izao misa fotifoty zao matsy mety misy teny hoe io ndray izy ndray io rangah io manaratsy zay tena tsy fanaratsiana ny amary karavady manana mihitsy zany satria izy manana ny toetrany fa kosa hoetiko anazy songadinana fa iandriamato hoe ryvoarazafimaleo dia ny fitiavana ary ny fitiavana ny tanindrazana no nybaiko zay nataony ndretretra ary nataony paosy a zay mety ho ambompoa adininy a zay mety fanenjehana rehetra natao taminy mametraka fanontaniana tompoko misy ve mpanao politika ao anatiny a ametrahako ny fanontaniana misy mpanao politika ve indrindraindrindra amin'izao fotoana zao vonona ametraka ny ampompony any paosiny a mba ho fanavotana nyity firenena ity tsika rehetrehetra ny mamaly a na mpanao politika na vahoaka tompoko ahoana ny nandraisan'ny fahariseny tamin'ireny fifidianana tamin'ny enina ambyroa arivo ireny mbola azo lazaina skopy zay lazaiko teo zay amin'le hoe mampirala fianakaviana kay angea dia na tamin'ny le fifidianana voalohany 93 moa izy iny tsy ny daty tsy deta zay no 96 izy no nlatsaka 96 atsiraka ny ver 2002-2006 zay le anaky telo nanaovany tamin'le nanaovany voalohany indrindra dia eo ihany koa tsy anony manaran'olona aho a tsy maintsy nisy ny fanosompahnantenandra indrindraindrindra nisy olona ny fanaraka taminy hoe hiaraka anao ekipa kanjo tatioriana izy dia tsy niny mihitsy ary eo ny tena mahavariana amin'ny toetra n'la iaevoarazafimaleo every no ohatra azy daony la olona hoe mahitsy a teny ny fanomezana etsetretsetra dia iny no izy nisy olona nyfanaraka taminy hoe anao ekipa hiaraka kanjo nirotsaka indray la olona tatio ariana dia iny izy fahatelo iny ngamba raha tsy nirotsaka la olona miaraka hoe ifanoana taminy a dia tafiditra angamby izy tamin'ny deuxième tour ary zany eny kosa mety ho spéculation ihany koa nefa zany fa raha tafiditra deuxième tour izy ka nangaratsiraka zay efa nalohan'ny vahoaka tamin'ny 91 a na inga izafy vo nivoaka empêchement nanao taminy tamin'ny deuxième tour tsy ohatran'izao ny firenena fa ngamba izy no mitondra tompoko ny safidy ny araka tamin'andriamatora tseraka nefa izy ny deuxième tour teo ihany koa dia ao amin'ny defanira nge ary hatramin'izao ioariko fa zay foana mitoy e raha misy ny hevi bavety tsy nitovizana indralahy hevitra dia io a hoe fanoanana tamin'ny deuxième tour io talohan'izay a za dia ohatran'ny mpanao politika rehetra angambe zay nga mny tsitovizana ihany koa fa na ny empêchement dia ady hevitra goavana taminay indralahy sy ny mpikambana vitsivitsy raha tsy nanao empêchement nge fa navela fotsiny mia zafy albera nanoiteo dia sanatria tsy ohatrany hoe voankazo masaka ka midoboka ho azy tsy misy afa-tsy ryvora rahafombaleo nge ny recoro e fa ny lidera fanily tamin'izany dia hoe aa tafiditra tamin'le empêchement fa tsy lasa tsonikosy ty hitondranany fireneny ity financement parallele miady ny prime ministre sy ny président etsetraetsetra dia miditra amin'le hoe empêchement teo zany raha hoe ohatra ka tsy natao le empêchement mety ho zavatra afa ny seho tonga ty am'le hoe deuxième tourtsika tsy tafiditra izy zany noho ny péripéci isan-karazany a misy mifanaraka zao nefa avy eo hoe nirotsaka andray a etsetraetsetra dia mbola débat goavana koa ary tsy nitovikevitra nefa moa rehefa mifarana ny ady hevitra tsy maintsy misy a fanapaha-kevitra raisiny ary izy dia anisany hoe mpanao politika parti politika tsy afaka ny alangalana fotsiny hoe zay dia tsy hanonana idoky niza n'izy fa de fidurery vahoaka zay nanaraka anay a zay tianareo zay le alongamby izy a no amena chance dia iny nandeha tany amin'ny andriamatoa hoe aratsiraka iny a ny safidy zay zany raha fitiniko aminao hoe inona ny zavatra niseho tamin'ireny a tsondalana nalovan'ny fireneny zany ko zay le erzoazafinareo vitsy ny mahalala azy a fa misy lafiny ohatran'izay ary tena ohatrany mbola iverenako mihitsy le hoe ataovy aloha zay ampilanina ny politika raha olo-kafa mety natsona ohatran'izany angamba dia mety tsy nandeha tany akory izy hoe saranga tsy ihoana amin'ny rangah iny a mety koa nandeha tany fa tonga dia hoe eny ary fa ekeko de krizy nefa mbola eo ihany a folo taona tioriny tsika io fa mbola eo ihany le krizy zay ihany ve ny fotoana nyona ny tamin'andriamato marikaravalomanana raha tsy diso ny fahalalasatria nanao ohatra ny retraity misitaka kely zay izyaoaanaisitaka kely mihitsy izy fa niverina indray izy avy eo satria tena tsy zaka ny tsony tsy zaka ny lohany tsony le hoe ho avela amin'izao ve ty fireneny ity mipoitra avany le force hoanina voalohany mipoitra avany le détaxation
de namory anay izy hoe tsisy hevitra ity, tsy maintsy miverina ho zosy fa tsy azoko atao a mijery an'izao fijerin'ny firenena izao ary tena lasa any an-davaka ty raha zao no mitohy. Ino ny fitondrana tapitra teo ny fitondrana ny raha antsika nahita tsisy zavatra foronina satria constant no ataontsika mianakavy toatra ny mananana ny rariny sy nahitany marina ihany izy tamin'izany fotoan'izany hoe diso lalana andeha fitondrana toko. Zany hoe taty aoriana vao tsapan'ny olona hoe kay misy marina ny tenenin'Andriamatoa Ery Soarazafimaleo, eo ilay miverina amin'ilay fanontaniako hoe inona ny mety tena tsika ny tena taty aoriana hoe hay marina ny zavatra ny teneniny fa naninona ilay vahoaka raha mba fomba fijeriny tamin'izany fotoana izany hoe tsy tonga any amin'ilay vahoaka mihitsy ilay afatra, inona ny fomba fijeriny? Betsaka angamba no azo ambara amin'izay e. Eo aloha ary ny mpanao politika koa moa izay ny zavatra eto Madagasikara, ny vahoaka koa moa mbola tsy tena voataiza amin'izany hoe resaka politika fa dia zay tonga eo dia enony a ny zavatra ny tiafaka tamin'ny image moa ny filazana sy tamin'ny Andriamatoa Ery Soarazafimaleo dia ny hoe olon-dratsiraka iny tena ny taritiny a mandra-pahafantany sanatria ny hoe olon-dratsiraka iny le olona zany a ny mpanao politika koa le tantarany talody le fanohanana tamin'ny deuxième de hoe olon-dratsiraka iny ninninona nataony a zay ary indraindray ohatrany nanao vazovazy indraindray rehefa nivory hoe raha tsy sanatria manompa agnamby ianao an'le rangahy iny manompa mihitsy tena ompa ratsy be zay amba le olona vo tonga sany hoe ah ay tena tsy olon-dratsiraka marina iny farambola zao fomba anao zao mamely mikritike a fa tsy tena de zao nefa zavatra vo mariko a tamin'ny fifaneraserako taminy amin'ny mampanao gazety a tsy ino indray mandeha izy ny tadidiko hoe tena ataontsika hoe mitsikera an'Andriamatoa ratsiraka de tamin'ilay fotoana ny za moa manonona foana satria ny anahy zavatra nyresahana teto amin'ny plateau teto daholo a Pierre Oulidera le napetraka ho secrétaire national-ny atoko arena ny sitaky Pierreot Rajaonarivelo de ny antso atarobi avy any Paris mihitsy a ny amiral Didier Ratsiraka mitsikera any Pierre Oulidera ary de Andriamatoa Ery Soarazafimaleo mihitsy ny antso a hoe mba tea malemin'ny zavatra iny a fa de efa tena tsy mety mihitsy de teto amin'ny plateau amin'ny TV plus izy tamin'izay fotoan'izay no namaly hoe enao Ratsiraka efa any ianao tsy fantatra ao zay zavatra mitrangy eto Madagasikara aza manao an'izany ianao zay indray mandeha zay ny tena tsaroko raha izaho manokana inona no nahatonga azy tsy ianao tsy inona miteny hoe le sary le image hoe olon-dratsiraka izy nanaraka azy teny foana ka sao de marina ihany zay zavatra zay satria izy tsy tena nitsikera mivantana ny olon-dratsiraka mihitsyazaminao fa tsy marina mihitsy zany fa zay nitoetra n'le samy manao nytoetra moa nyolombelona zay mihitsy nitoetra n'ny Ery Soarazafimaleo tena na ny olona namadika azy na ny olona itsetratsetra nanao zay tsy mety taminy a na mpitondro io na ministra io na prime ministra io a izy a dia olony fihavanana ary tia ny foana no miady hevitra misy fotoana ndea ny antsony ngah mba fanadako azy a ny président Ratsiraka rehefa hoe misy zavatra hitany fa tsy mety fa tsy fombany loatra raha tsy efa tena tsy zaka ny loha intsony angamba araka ny fiteny azy a zay izy ngah mba vo mitena masom-bahoaka izy zao sy zao sy zao manarak'izay koa dia politika no atao ary zay mbola tsy voaova mihitsy eto Madagasikara tamin'ireny fifidianana ireny ahoana ny tsy nyeno ny vahoaka azy ahoana moa ny eo amin'ny fitondrana manao ny ataony ny alabato etsetratsetra na hatramin'ny taloha zany a tsy vo tamin'ilay farany teo rehefa mandeha manao propagande andry zareo samy ao anaty gouvernement toko sahako mihitsy miteneny zany ny adversaire voalohany ingeka ny lidera familia lidera familia any ange no zany Ery Soarazafimaleo lideno satria mety efa misy mijery hoe ah rehefa tsy hotsony ny Ratsiraka izy miakatra eo dia ny lidera familia no adversaire nefa miaraka ao ary zany no anisy amin'ny elany a tamin'ny fitondrana vo tapitra koa moa ny gouvernementa Pascal Rakotomavo akoatran'izay ary zavatra ny ainako mihitsy zany a ny aremanite ny any amin'ny rehetrehetra any tsy atao Tananarivo fa any amin'ny rehetrehetra any inona moa ny fidanana lidera fanilo e io ngeka zanaka nabavinaitsy ianao ve tena mifidy an'le ray iny ny mpanohatra koa moa de hoe aremary eo e makaiza le lidera fanilo latsaka nebakebana eo satria le vahoaka tsy tay an-dalina hoe marina be zany raha zay nazany fa dia
anisany mamary ny fanontaninao anisany tsy nahatafita azy mihitsy koa izay nataon'ny mpanao politika izay. Misy milaza angamba hoe fomba fiady zany fanareo angamba naifa loatra na hoe tsotra loatra, fa le zany no tsy nahatonga niarazafombaleo angamba teo amin'ny fitondrana mihitsy izay zay mifanena amiko rehetrehetra zao dia tsisy zay tsy miteny hoe rinja teo letsery zo ngamba tsotra zao ny fandehan'ny firenena zany mitsitsy fotsiny ampanajana mba tsy tenenana hoe maty voaramahalala e.